Rehefa tsy vitanareo mialà hoa, za Fa manao ahoana ny fahitanao an'ireo zo fototra maha olona ireo androany? Tsisy voahaja na ray ary. Zao aza, ianao zany mangataka ny n'inona moa ny démission ny filohan'ny république fa tsy mahavita, ohatran'izay koa ny premier ministre. Satria ny fanontaniana apetrako aminao, iza aminareo mety mahavita tsaratsara kokoa noho izy? Dia zao ara Ny ny tena. anarana? Zahako. Za miteny aminao a. Mahavita ianao? Za mahavita. Zahako a tamin'ny Sao dia filatsahana. kabary politika Andraso sy aloha anie e. alina fotsiny zany Avelao promesse hiteny. ty. Avelao hiteny. Mpitandro filaminana ireny zany rehefa misotro ronono manao retour d'âge ve? Sa ve le hoe maninona hoe inona ny filazana azy le ohatran'le filazan'ny tanora azy amin'ny ankehitriny aleo tsy teneniko satria dia betsaka tato ato a miseho amin'ny endriny samihafa izy ireo ary ny saika mamoa-tsampona zandary dia efa miteny aho zay a miala tsiny aminareo satria dia zay aloha ny zavatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena manoloana ny tranga rehetra ny zavatra izay fanehoan-kevitra ao anatin'ilay izy sy ny hoe famoahana an'izay hevitra izay amin'ny ankapobeany. Raha ohatra anie Gaëtan Andriatsilavohery misy olona hoe miongana eo amin'ny fitondrana dia hozy le retirety izay, le misotro ronono izay. Ianao izany afaka handimby azy. Tsy izany anie le izy e! Fa io tsisy nahafantatra mihitsy tsika hoe Ingahy Ravalomanana tonga eo amin'izay toeran'ny filoham-pirenena izay. Tsisy nahafantatra mihitsy tsika hoe Rajoelina Andry Nirina dia tonga eo amin'izay toerana izay. Tsisy nahafantatra an'izany isika rehetra. Fa tokony tsy hiteny hoe ianao ve izany ny handimby azy. Ka raha izay moa no mahasoa ny firenena moa inona ny olana? Tsy izaho io teneniko io a! Fa le olona le fa le ao anatin'ilay hoe misotro ronono dia lasa miteny any amin'ny zavatra tsy tokony ho lazainy sy ilay fitenenana ihany koa le hoe ianao irery izao no mahita an'izany eto amin'ny tany sy ny firenena ary naverimberiny ianao nefany dia filohana andrim-panjakana mbola am-perinasa ohatran'ny mahamenatra ihany a! Voahaja ilay minisiteran'ny serasera, aleo aloha ataoko hoe serasera fa tsy tohizako ny tohiny. Ny deontolojian'ny asa fanaovan-gazety ve? Nianatra momba ny fanaovan-gazety ve izy? Fa izy ilay nantenaiko hanirina indray Andriatsilavery Gaëtan mampivandravandra ho amin'ny ankehitriny. Raha teo amin'ny toerany izao, raisintsika ohatra hoe i Henriette no teo amin'ny toerany raha mbola minisitry ny serasera izy, nisy valinteny mazava nataony teo a, mazava tsara. Fa tsy ohatran'io fotsiny hoe aa aleo aloha dia miantso fitoniana dia aleo mba milamina dia misesy dia ny etsy ankilany mivavaka dia ny etsy ankilany mikofesy. Tsy izay anie izy ity e! Fa tokony mandray fepetra anie io satria ny asa fanaovan-gazety dia eo ambany fiadidianao aloha voalohany indrindra. Dia tokony izany ianao na inona na inona na manana loko volomboasary ary ianao tsy maintsy mazava be na ahoana ny fomba fijery na ahoana ny fomba fandinihan'ilay izy tsy maintsy mankaty ilay asa fanaovan-gazety raha tena ao anatinao izay finiavana amin'ny asa fanaovan-gazety izay. Fa tsy ianao indray no mandravona ny zavatra tokony ho tsy ho tenenina hoe aa ny andaniny aloha tokony mba aleo mba hifanantona dia ny ankilany ihany koa. Tsy adalan'ny filohan'ny holafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara namoaka tsoa-kevitra. Tsy avy anie ny asan'ny fanaovan-gazety anie dia izay e. Manontany izy Dia mitatitra izay ny asan'ilay fanaovan-gazety. Fa ianao ve, rehefa tsy azo anontaniana rangahy ianao dia mipetrapetraha any aminay any Avaradrano any, tsika ange mifanakaiky eo ihany. Fa izaho Manao aloha, any, manao enquête. Hay, any! Fa tsy, fa tsy eh, rehefa anontaniana ianao dia raha hanao valinteny botolo ohatr'izany sy ny zavatra ohatr', dia mandeha ao anatina tambajotran-tserasera, tonga any ampitan-dranomasina, eran'izao tontolo izao, ary misy mandika azy Amin'ny teny maro isan-karazany. Zay anie le vavany tsy atao be mamerina azy ny sarotra e! Dia ao anatina sehatra toy ireny, zay le teneniko hoe rehefa misotro ronono rangaha, za mba miteny mihitsy, rehefa tsy mahita olona nareo ao anaty fitondram-panjakana, rehefa mazava fa tsy mahita olona ianareo, midedava indray tanora. Apetrao ohatra hoe misy asa Iandreketan'le olona ve zay manao serasera amle Dubaï hitantsika izy io a! Raha tena miasa izy ao anatin'ny fiadidiana ny repoblika dia lazao aminay fotsiny hoe zao ny asany dia zao ny andraikiny, zay tsy hiteny hoe iza fa ampifantaro ny vahoaka hoe manana andraikitra toy izao izy, rehefa tsy miasa ao anatin'ilay izy dia aza avela hitsabaka ao anatin'ilay izy izy fa ny raharaham-pirenena tsy raharaham-pianakaviana fa ny raharaham-pirenena dia izay hoe ny raharaham-pirenena dia ny olom-boafidy Na iza izy na tonga eo amin'ilay toerana Na olona nifidy azy na tsy nifidy azy dia mamaha ny lala sahirana ho an'ny vahoaka izy ao anatina sehatra maro isan-karazany na any amin'ny faritra maro isan-karazany. Aza ampitoviana ny olana mahazo ny any amin'ny faritra atsimo sy ny atsimo andrefana ary ny ato ampovoantany. Ny eto ampovoantany raha mikaikaika amin'ny resaka mombana herinaratra, ny any amin'ny faritra atsimo ne sy ny atsimo atsinanana, efa ela be anie izany tsy mba manana an'izany herinaratra izany, any izy ka lasa ohatran'ny tanavo, miala tsiny, lasa ohatran'ny mitanandranandrana izy mahita an'ilay jiro mirehatra. Fa ny antsika eto izany rehefa ohatra hoe herinaratra sy rano dia izay aloha vahana. Ny any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy, ny resaka momba ny fanjarian-tsakafo izay mita tena hoe. Tsy fisian'ny rano. Tsy fisian'ny rano efa an-taona maro io hatramin'ny nisian'ity Madagasikara ity. Izay no olan-dRareo sy ny mosary. Isaky ny mandany vanim-potoanan'ny ririnina isika dia tadidio mazava tsara f'izay no olana any amin'io faritra io. Dia tokony ho jerena izany. Ny any amin'ny faritra avaratra, andrefana, ny resaka mombana lalana, izay mampikaikaika an'izy ireo, sy ny famoahana vokatra maro isan-karazany ao anatin'izany. Izay no olan'izy ireo. Samy manana ilay olana ny isam-paritra. Fa tsy mitovy akory ny hoe, aa, resaka jiro, resaka herinaratra dia zarazarainareo jiro ny any amin'ny faritra rehetra izay misy eto Madagasikara. Tsy izay. Fa raha tena mahafantatra, io moa efa Mazava anie le izy Andriatsilavery Gaëtan a! Ry zareo nge tsy manana finiavana hitondra an'ity firenena ity ary tsy mahafantatra ny tantaram-pirenena ary tsy manana ny fanaraha-maso ny olona eo ambany masony amin'ny tatitra rehetra izay misy fa tonga dia mandeha jonjorombina ohatran'ny roplanina tsy misy jiro fotsiny dia izay donany ihany donany dia rehefa voadona dia izay vao domy vao kendra raha loatra. Ny zavatra misy izany eto amin'ny tany sy ny firenena tokony mahafantatra tsara tsika hoe inona moa ny olana sedrainareo aty dia mijery tsika. Aiza ho aiza zao ilay nitsidika anao tany amin'ny faritra atsimo ilay any resaka mombana mangahazo zany dia hanao ozinina lehibe eto tsika dia atao lafarinina izy io dia afaka tehirizina izy io dia nikisaka kely nankaty teo anelanelan'ny Fianarantsoa sy ny Tuléar indray dia be dia be ny vokatra ao aa no hanangana ozinina tsika fa hanao avadika confiture dia azo tehirizina le izy raha aza atao an'izany aiza zao le Le inona ity le hanaovana fananganana fiara eto amintsika? Mbola tsisy anie zany e! Ny zavatra a? Le gasikara. Gasikara zao mbola tsisy hatramin'izao. Ny ethanol zao, tena nareo rangaha tena aza atao an'izany rangaha le zavatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Rehefa mametraka ianareo, zay nge le teneniko foana teto e, rehefa manangana an'ity ianareo dia tohizo hatramin'ny farany aloha io no vita, dia manaova indray tetikasa. Tsy maninona anie io na tetikasan'ny mpitondra na tetikasan'iza e! Fa ny vahoaka malagasy misitraka an'io. Fa le izy ny hatratra tsy laivo de aleo koa rainlah be. Tokony zany vitaina hatramin'ny farany aloha ty iny fa mandeha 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 mandeha. Itsika eto tena izay mihitsy ary tena zay no tena mahagaga. Mitovy fa ny any Tanzanie tena za fa tany mihitsy. Ry zareo tena mahay manaja vahiny ary mahay mifanaja. Ny Tanzaniana. Fa itsika eto mahay manaja vahiny fa tsy mahay mifanaja. Mazava anie e. Rehefa tonga teto ny filohan'ny filoha, nodiovina ny tanàna, navoaka daholo ny mpiasa eny anivon'ny minisitera, reo manao costard, reo manao kiraro mitsokoloha, mamafa lalana, mamafa inona. Zao indray ho avy ny Sadec dia io indray, avoaka daholo ireo rehetra rehetra ireo. Fa naninona tao anatin'ilay taona? Efa folo taona mahery izao ry zareo no teo. Angaha tsy azo atao ny mamafa an'io tanàna io isan'andro e? Raha jerentsika anie ny asany eny anivon'ny kaominaly dia miandraikitra ny fanadiovana ao anatin'izany. Misy sehatry ny fanadiovana ao. Anontaniana tetibola izany Andriatsilavery Gaëtan a! Fa tsy hoe ireny akory dia mamafamafa fotsiny fahatany. Misy tetibola natokana an'izany ao anatin'ny kaominaly. Inona no tsy anaovana an'izany? Fa maninona ny hoe iny ilay olona ny avoaka? Ohatra hitantsika izao tamin'ny faran'ny herinandro teo, tety amintsika mamafa an'iny digue iray manontolo iny. Ilay olona tena hita mihitsy hoe tsy nanana ilay fahavononana. Andeha hanao an'ilay famafana fa tonga dia misy fotsiny didy avy any hoe mivoaka avokoa tsika rehetra rehetra mpiasa ato dia manaova zany aro vava sy orona dia manaova solona solomaso mainty be mba tsy ahafantaran'ny olona ny endrikao dia andeo tsika andeha hamafa lalana. Manao cache-bouche ny sasany. Ahin. Dia ao anaty dia tsisy iny le mi-demasque tsisy fantatra intsony ny endriny satria noho ny inona? Menatra le olona hoe andeha hamafa lalana. Angaha tsy misy afaka atao tsara anie Andriatsilavery Gaëtan raha miangy ifotony tsika. Resahana fotsiny anie ny anivon'ny fokontany e. Hoe itsika rehetra eto anivon'ny fokontany, ohatra nanaovana limo e. Asiana fifaninanana koa ary Zay. mety. Tsika anie hatramin'izay teto teto Madagasikara nisy an'ilay fifaninanana madio e. Zay le Antananarivo madio. Rehefa tsy mandoto ianao dia naman'ny manadio. Tsotra zany. Afaka atao mihitsy ilay hoe manadio ny tanàna, tenenina ny anivon'ny fokontany, sady manome asa ho an'ilay mponina ao anatin'ilay fokontany, manome ihany koa fahadiovana ho an'ny mpiara-belona. Dia vita anie ilay izy e! Fa ilay izy ho amin'ny ankehitriny ny zavatra atao ilay haitraitra, atao ilay. Le vonjy tavanandro sy le tsidi-pahatra ny ankamaroany. Ny zavatra apetraka izany ao anatin'ilay fitantanana firenena eto amintsika, rehefa tsy mahafantatra an'ilay raharaham-pirenena intsony, za aloha tena hatreto tena efa hatramin'izay, efa tsy dia matokitoky an'ity fitondrana ity aho fa tena ohatran'izao sy ohatran'izao. Izao izao ny-porofony mihitsy fa tsy fantany ny zavatra misy eo ambany masony. Izany hoe ao ambadik'ireo izany, ireny zavatra re resahantsika ireny, mody veriverezina adintsika. Hoe nampidirina ry ananona ndray hono ry anona ry anona dia ry anona ry araha-maso ry anona fa maninona izy ny araha-maso fa maninona ry anona miditra ary dia nefa ny ato ambadika misy bohirina tena mitsoriaka ary dia tonga dia tonga ary hitantsika angamba le biby be dia be le tonga dia nitsambikina tonga dia tonga any Thaïlande Any vao hita. Any vao hita. Ny zavatra tiako resahana zany ao anatin'izay misy zavatra Manjavozavo indray ao. Misy zavatra mioty, jereo tsara ny. Misy firenena tsara sitrapo latsahan'ny Fanahy Masina ao dia hiteny hoe tratra taty aminay indray ny bolongam-bolamena faran'izay mavesatra aman-taonina. Hatramin'izay manko antsika rehefa maheno dia ah 73 kilao, 49 kilao ny tany Comores, tany Afrika Atsimo, 73 kilao. Fa rahampitso sy rahafakampitso amin'izay tsika aheno hoe izao taonina. Efa nisy anie teto Andriatsilavery Gaëtan le vato le tsy nisy afa-tsy teto Madagasikara. Ilay ngeza indrindra. Tratra tany amin'ny tany ivelany. Ahoana moa ny fomba hivoahan'ireny eto? Nitsofin'ny rivotra ve ilay izy sa tonga dia niainga teny ambonin'ny lanitra teny dia latsaka tany amin'ilay firenena? Ny firenena ianjeran'izany koa nge ka ho potika e! Ary ny zavatra mianjera ao anatin'izany koa nge tsy maintsy ho potika miparitaka ilay zavatra e! Fa io tsy maintsy misy ao anatin'ny fitondrana. Raha vao ao anatin'ny fitondrana ny fanadihadiana, izay foana averimberiko eto, raha vao ela be sy mitarozaka ny fanadihadiana, misy olona ambony izay voasaringotra ao. Fa raha vao ny fanadihadiana izay ny haingana be sy miditra am-ponja avy hatrany dia mikatona, tsisy tafiditra izay ao. Za zao eto tena mbola manongo tena ihany, mbola tsy mety tafahita amin'ilay namako niaraka izay tany amin'ny ATT, mbola colonel izy tamin'izany, izao izy efa manana kintana efatra. Tsy mety tafahoana mihitsy izay. Fa anisan'ilay nisy, raha tadidintsika Andriatsilavery Gaëtan tany amin'ny faritra tany aminay tany Avaradrano tany ilay nisy olona 32 ilay nidoran'ny dahalo tao anaty trano. Aiza izao ny fanadihadiana an'iny nefa izy niteny hoe naorina daholo dima, 152 ny olona teo amin'ilay manodidina nanaovana fanadihadiana. Fa ilay nanaovana fanadihadiana na tena izay hoe nanadihady teny dia nanadihady teny dia hay Tsy any ianao andana aloha zany dia ty a tsisy tsisy ninin tsisy olona niditra am-ponja anie e fa dia niravona iny ain'olona 32 no nidorana eritreretintsika ohatran'ireny le hoe io ilay le manao kitonotono le etsy e le tsy akorondrano eo tsy izany anie io e olombelona anie ireo nidorana ireo e ao anatin'izay hoe sokafana foana ny fanadihadiana fa mbola tsy misokatra Za zao eto dia te hiteny mihitsy ny amin'ny minisitry ny fahasalamana fa hay kay misy fanapozinana eto, tsy le fanapozinana niniana natao a, fa fanapozinana le hoe vokatr'ilay fahasimban'ny vata fitehirizana naharitra tao anatin'ny, niteny an'izay ny minisitry ny Vokatry ny fahasalamana. olan'ny herinaratra. Vokatry ny olan'ny herinaratra. Sokafy ara ny fanadihadiana, inona ara zany no tsy analana an'ity minisitry ity sa misy misy kopaka isasahana ao sa salobokomana zany aminareo ao? Fa ny zavatra lamaody zao rehefa hitanay, zay le aty ivelany miala tsiny fa somary vovoan'ny sery dia zay le feo misy miteny manko hoe fa maninona koa ry Marja zay mihitsy le izy hoe lamaody zany zao hitanay rehefa miteny eo ny minisitry ny foloalindahy Dia ny sekreteram-panjakana moa izany général ihany ry? Sa inona no tena andraikiny eny anivon'ny gendarmerie? Seg. Dia eo ihany koa ny minisitry ny fahasalamana, dia eo ny tonian'ny mpampanoa lalàna, dia eo ny filoham-pirenena. Dimy izao nareo teo. Nivoaka indray tamin'ny fitaterana, miverina ireto ilay amin'ny foloalindahy sy ny seg sy ny minisitry ny fitaterana sy ny tonian'ny mpampanoa lalàna. Lasa lamaody zany ilay izy hoe tsy maintsy ireo ve zany mi-entourer, inona moa zany, manodidina azy. Manodidina, manotrona. Manodidina ao anatin'ilay izy, manotrona. Fa ny cible tao anatin'ilay izy, jereo tsara anie e! Za tena namerina mihitsy tamin'ilay manamboninahitra le mehezany aho moa hoe, elah rangahy ry Marijaona, zay zay moa mifankanao an'izany mihitsy. Elah rangahy ry Marijaona tena mahitsy firesaka. Ka inona ary hoa tsika nga mihatsara velatsihy? Aiza koa mon général misy hoe Ry cibleko, tsika nge nianatra tir hoa teny tamin'ny andron'ny fanompoam-pirenena ivelan'ny tafika teny Langaina e! Dia io le cible tifirinao. Ianao ve mitifitra an'ity hoa? Ohatran'io zao le fanapozinana. Dia maninona le manodidina maty? Io zao jereo zao ny Ukrainiana, le tobin-tsolika nitifiriny tao i Rosia, potika tanteraka. Diso cible ve zany izy? Sa tsy mahay mitira? Sa tsy mahay mitira? Nefa ny tena izay mihitsy no tao anatin'ilay izy. Ahoana? Fa ny antsika eto, raha ohatra hoe raisina amin'ny le tompona fanasana sy ilay mamany, raha ciblé an'ireto olona, hoe ity ihany no ciblena, dia maninona ireto olona le tsy nanan-tsiny no maty? Ohatr'izay izany io zavatra tiako resahina. Nareo rangahy tena aza arohitina, ka izay rangahy. Zay no tena, zay no tena tenenin'ilay général, tena le izy anie tena lasa ohatran'ny ahodikodin'ny olona dia la, ka teneno aho le manana kintana eo tsoronareo le milaza ihany koa hoe amin'ny alalan'ny facebook ny ampitaintsika ny vaovao. Lasa miparitaka any amin'ny tsy tokony izy dia tsy fantatra intsony hoe iza no tena mamoaka dia iza no tena vaovao marina. Lasa be dia be zany amin'izao fotoana izao. Hitantsika anie Andriatsilavery Gaëtan, misy olona anie teto tena administrateur civil, tsy tononiko ny anarany fa tonga dia fantatritsika mahoraka be, rehefa misy zavatra mavaivay eto amin'ny tanàna, miseho foana izy miaro an'ilay vahoaka, ary tsy manaiky. Ho aminy ankehitriny io olona io a, te Fantatro. Ary mety mbola hipoitra ary izy a. Ah tena, za rangah tena variana, tena ianao rangah rahalahiko, zay sisa mifankahita foana amin'ny toerana, tena mifankahita foana isan'andro dia miteny aminy aho, tena fa dia firy milliard loatra no namadihana tanindrazana e. Ary amin'izao fotoana izao za zao tena mahay, raha raisika iny Boeing iny a, ny va- ohatra ny hoe ny tombam-bidiny iny, za zany eto tena mieritreritra hoe misy mivarotra an-tsokosoko koa ve zany zao i Madagasikara? Dia rahampitso sy rahafakampitso ny vahoaka malagasy 30 tapitrisa mahery hiteny hoe aiza ny kadasitr'i Madagasikara zany satria satria le filoha le mpitondra efa tsy maharaka intsony, le praiminisitra efa io le tsy hay io ny anarany dia inona ny zavatra misy? Hifampitady eto tsika hoe misy olona hitony tena amin'izay rahampitso sy rahafakampitso hoe efa lasanay ity Madagasikara ity, ity ny taratasy mahakasika izany. Tsika hoa tsy ohatran'ny firenena afrikana hoe raha miala eo Maroc ianao dia mikisaka mankaty Benin na mankaty Cameroun. Tsy afaka manao an'izay na mandeha tongotra raha tonga. Tsika raha vao mikisaka eo dia tadidio, tsika nosy. Ao anatina sehatra ohatran'ireny izany tokony ho faritana mazava ny tena hoe rehefa lafo i Madagasikara Dia hiteny indray ny mpitondra. Dia misy hiteny indray ny tompon'andraikitra maro isan-karazany hoe misy olona tena tsy ara-dalàna eto ary mila andraisana fepetra. Iza moa ny andraisana fepetra eto? Dia izay hozy izy tsy mahafantatra an'izany. Fa inona izany no fantatrareo ao? Mbola averiko eto ihany ve hoe nisy kifafa teny anivon'ny minisitera novidiana douze mille ariary? Fa kifafa inona loatra re izany e? Nisy aferana écran plat teto amintsika, nisy aferana bonbon sucette teto amintsika. Aiza ho aiza ny fanadihadiana mahakasika ireny? Fa rehefa, izay ilay teneniko foana hoe raha vao misy olona voasaringotra sy voatonontonona ao anatin'ilay izy dia close. Fa raha vao tsy misy ao dia sokafana. Eritreretintsika tsara, za hoa hatramin'izay nanaovako an'ity asa fanaovan-gazety izay nge nahatonga ny anah tena sport no tena nilomanosako. Fa rehefa mahita te- tena anivon'ny fitsarana anao droit tsinona, tena anivon'ny fitsarana foana zany le miatrika fitsarana. Rehefa miteny anie ny mpanao fanadihadiana ohatra ny hoe miainga any amin'ny polisy na zandary, raha tratry aho, vao manonona fotsiny aho hoe i BC, Dia karohana aloha BC hoe aiza no misy anazy. Dia io ilay hoe firaisana tsikombakomba dia miditra ary. Dia ampitahao arany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Romy Vozy Andrianarisoa ange ka nanonona an'i Rajoelina Andry Nirina e! Aiza izany ilay tantara? Sa ve rehefa tiana sokafana dia sokafana aloha dia hoe aa ohatran'ny tady hanala baraka izy ity fa ohatran'ny apetrapetrao any aloha dia rehefa avy eo ampidiro mangingina aty amintsika Dia omeo toerana ry ananona indray izy mba any aloha izy mba tsotsofin'ny rivotra ny lohany dia miverina ny sainy. Zay anie zavatra misy eto amintsika. Milamindamina izy dia mangingina. Milamindamina izy dia mangingina amin'izay dia miverina amin'izay. Fa rehefa tena jerena, nanaraka ny tantara, vao nipetraka teo anie izany Rajoelina Andry Nirina izany, tena zanaka hatrany mihitsiny, minisitry ny fitaterana, tao an-trano. Zay vao nivoaka taty an'ilay minisitera ary tao anatin'io izy nanana andraikitra goavana. Zany hoe raha raha nieritreritra tsika izao le tamin'ny fanendrena le praiminisitra tamin'ny fotoan'androny dia efa nieritreritra tany hoe na io Valérie, aleo manonona ny anarany mihitsy, Monjavelo na minisitry ny fampianarana Michel tsy tadidiko ny anarany miala tsiny, fampianarana Marie Michel. Io zany le efa nianarana niverimberina teny hoe reo no mety ho voatendry eo. Fa rehefa nandeha ny nandeha ny nandeha dia teny le nandritra le firy vola, iray volana sy folo andro dia mipetraka amin'izay dia mivoaka, mbola tsy hay ihany no nivoaka teo anatin'ilay izy. Tsy hay ihany ny tsy hay. Tsy hay ihany izany ny tsy hay. Izany hoe ao anatina sehatra ohatran'itony ka tena mazava le fanehoan-kevitritsika eto e. Tsy manana olona intsony ny mpitondra fanjakana, reo olona avy any ivelany antsoina hiverina eto le manam-pahaizana sy le avara-pianarana sy manana ny traikefany ho entina ho fampandrosoana ho amin'ny anjara birikiny rehefa nantsoina teto satria talohan'le nanendrena anazy ho minisitra teto dia miverina izy le zavatra le teneninay hozy izy hoe ty ny anaranay ho amin'ny fampandrosoana an'ity zavatra tetikasa izay nataonay ity sy mampiodina an'io tsy misy tomika mihitsiny Fa ny praiminisitra hozy izy tonga dia nandon-databatra hoe tsy izany ny fitondrana eto. Izay mihitsy moa ilay phrase ialan-tsiny. Mivoaka ny secret. Tsika moa efa mamoaka ihany eny antsefatsefany eny. Miala tsiny hozy izy fa tsy izany ny fitondrana azy ity fa eo ambany. Izay teneniko ihany. Inona ny pitson'iny tsy tao anaty liste intsony izany olona izany. Dia lasa izy nody moko. Tsy mipetraka teto intsony izy. Amin'izao fotoana izao izany mikaroka olona etsy sy eroa mihitsy izy ireo. Ny amin'ny hoe andao tsika hametraka olona ao anatin'ilay tena fitantanana. Le zavatra ratsy ao anatin'ny saiko tena hafahafa be mihitsy fa aleo tsy tantaraiko fa ireo olona ireo zany rehefa tonga eo amin'ilay toerana dia tsy mahazo miala ao anatiny intsony fa ianao na ianao Voatendry ao anatin'ilay toerana ka miala dia misy toeran-kafa indray ametrahana anao fa tsy mahazo miala ao anatin'ilay le vala be ny fitondram-panjakana. Izany hoe ao anatin'izay, maninona izany raha tsorina fotsiny tsy Na nanao. mahomby na tsy mahomby Na na izay mihitsy. Taiza izao tsika tamin'ny voalohany tsika vao mipetraka teo nge izany praiminisitra Ntsay izany Andriatsilavery Gaëtan dia nisy an'ilay hoe ao anatin'ny 100 andro ianareo manao tatitra. Nomena 100 andro. Aiza iza izao mba nanao tatitra teo? Iza zao mba ny tena hoe lazao koa arany hoe iza naharakaraka naharaka an'le hazakazaka le mpitondra? Sa ve de tsy maharaka daholo ireo rehetra rehetra ireo? Ka rehefa tsy maharaka izy de raiso ny fepetra mahakasika azy hoe aa tsy maharaka ianareo fa de alao mitady olona maharaka. Fa le olona rehetra rehetra zay nge le niresahako teo e! Ilay olona rehetra rehetra tany anatin'ny fifidianana solombavambahoaka, ilay olona rehetra rehetra le fidiana tany anatin'ny ben'ny tanàna, tsy lany io a! Natsoina, jereo daholo ny liste e! Tsika ange mahita e! Hoe ianao apetraka ato anatin'ity, dia ianao apetraka ato anatin'ity. Misy eo izao, tadidintsika tsara ny tenin'ny mpitondra. Ny fifaninanana dia misy fifaninanana ho an'ny governora fampandrosoana ny isam-paritra. Nomena iray miliara avy izy. Nomena iray miliara. Tena efa nitombo ary. Nisy tsy nahomby tao, ohatra hoe Bongolava. Mon général, mikopa-tanana ho anao satria tsy nahomby ianao dia nisoloina ny le mpanao film iny. Ny zavatra tiana hiresahana izany, ahoana, izy ve izany le nomena an'ilay un milliard? Dia esorina eo amin'ilay toerana, tsy misy fanadihadiana ve izany Gaëtan Andriatsilavery fa tonga dia asorina fotsiny dia any. Ilay vola izany izao nankaiza? Sa dia manjavona fotsiny hoe aa aleo rangahy ino an dia apetraka indray ny vaovao a. Aiza izany izao ilay fampandrosoana? Aiza izany izao ny faritra tena hoe raha ataontsika ilay faritany enina, aiza no tena mandroso indrindra dia aiza no tena tsy mandroso indrindra? Olonareo daholo ireo a! Tsy misy olona avy any amin'ny mpanohatra mihitsy ireo fa olonareo daholo. Nefa ireo olona ireo dia mitaraina hoe Ny fanampiana aty aminay tsy mbola misy aloha hatreto. Misy ny sasany ao nosy manodidina lasa misoratra amin'ny anarany, governora io resahako io, aleo tsy dia misy nosy manodidina kely anakiroa izay, gaga be ny tena fa misoratra amin'ny anaran'ilay governora. Mahavariana re olona izany a! Aiza ho aiza izany ny fanadihadiana mikasika ny raharaham-pirenena eto amintsika?